Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Zotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Dia misaotra betsaka ry Viviane misahirana a. Tsisy isaorana re e. Tsy vitan'ny nivezivezy nikarakara nandritry ny fotoana nijanonako teny amin'ny hopitaly ianao fa mbola nampiantrano anà koa. Tsy misy tokony hisaoranao re izany e. Ny dokotera koa nge no nilaza hoe tsy tokony ho avela irery aloha ianao mandritra ny convalescence-nao e. Dia izay ihany ve ny antony ry Viviane? Fa tediavinao hisy inona ankoatran'izay moa e? Eny e, marina ny teninao. Amin'izay izy mianadahy mba mahita ny dadany maharitra ato an-trano. Tsy hoe faly amin'ny fahavoazanao aho akory raha milaza an'izany fa tsapako ho tena mila an-drainy ireo zaza ireo e. Izay nge ry Viviane no maharatsy an'ity misaraka ity e. Ianao ihany aza dia efa mahatsapa an'izany. Andriamatoa Mirajo? Ah, Inspecteur Joro, mandrosoa aloha e. Misaotra. Hay ianao irery no ato? Ie. I Viviane mbola lasa mivoaka kely any izy. Mety efa hiverina eo angamba ka. Vaovao nentinao? Mandroso ny fikarohana ny meloka? Ka eo indrindra isika izao e. Niampy iray indray ny victime an'ilay mpamono olona misaron-tava. Nisy zazavavy kely tsy hita. Niampy iray hoe e? Dia inona anefa ny porofo anananareo fa io olona misaron-tava io ihany ilay naka an'ilay zaza ka? Iza ohatra no mahalala raha sendra diso lalana ilay zaza dia nahita lalana nody? Na olon-kafa mihitsy no naka azy an-keriny? Izy ka! Satria naray an'ity taratasy asehoko anao amin'ny sary ity ny fianakaviana. Ao e! Hum? Oay! Tena ilay marika hita tao an-damosin'ilay ramatoa hita faty tokoa ity ato anatin'ity taratasy ity. Eh! Ary misy antony matoa nanantona anao ohatran'izao an! Antony inona Inspecteur? Mino aho fa tsaroanao daholo ny resatsika taminao nalaina am-bavany tany amin'ny hopitaly iny. Hum, tadidiko tsara daholo ka. Nanontany ahy ianao hoe misy zazavavy antsoina hoe Raissa ve tsy hita popoka? Dia hozy moa za tamin'izay hoe hum, tsy misy hoa. Ie, fa inona ilay tena tianao hatongavana ka? Te hamerina hanontany anao aho hoe ohatran'ny ahoana moa ny endrik'ilay zazavavy kely niresahanao tamin'iny? Inona anefa no mbola ilana an'izany kanefa ianao aza nilaza fa tsy misy io tovovavy niresahako io ka? Fanontaniana ohatran'ny fanontaniana rehetra ihany ny anà ka. Ka miangavy anao aho hamaly raha manana endrika ho soritsoritana amiko ianao. Zazavavy sahabo 12 taona eo angamba, zarazara fihodirana, bory volo hatreo amin'ny sorony, izay ihany angamba no azoko lazaina. Ah! Hum! Dia jereo amin'izay ary ny sary eo amin'ity taratasy ombay mitady atolotra anao ity. Eo e! Oadray! To, toa sarin'ilay zazavavy hitako nitsotra tao anaty vata-paty tokoa ity asehon'ny inspecteur anà ity. Ngina tsy mahateny ianao an! Satria io Raissa voalaza fa tsy hita nanomboka omaly io mihitsy ilay nisoritsoritanao tamiko teo. Omeo anà mihitsy hoe iny ombay mitady iny inspecteur a! Henjana ity marina. Tsy mampino. Tena le zaza hitako tanaty nofy tokoa ty. Raha tena nofy tokoa moa izany no malaza azy. Ka zao Andriamatoa Mirajo a. Tsy hiolakolaka intsony aho. Tiako tsorina ao amiko fotsiny hoe tamin'ny fomba ahoana no nahalalanao fa tsy hita io zaza io. Mahatonga saina sy mampiahiahy anay mantsy izany. Sady amin'io andro iray monja taorianan'ny nivoahanao ny hopitaly nanjavonany. Tsy haiko re ny manazava an'izany aminao ry inspecteur a! Za koa aza eto mba mba kepoka. Ha! Tena kepoka sa mody kepoka e? Tsy tranga efa fantatrao fa hiseho moa izao? Ny tianao tenenina ve zany inspecteur hoe misy ifandraisany amiko ny nanjavonan'io zaza io e? Sahako nefa ny mianiana aminao a, fa tsy mbola nahita an'io zaza io akory aho. Tsy mbola hitanao ka nisoritsoritanao tamiko? Na ny zavatra lazainao aza ange tsy mifanaraka mihitsy e! Zao ary e! Lazao raha misy zavatra fantatrao momba an'izao fanjavonan'i Raissa zao. Miala tsiny ry inspecteur fa tsy manako lazaina aminao ankoatran'ireo notantaraiko anao ireo a! Na za koa aza mantsy miezaky ny hahazo. Eny e! Avelako aloha ianao anio fa mbola hiresaka tsara isika. Ka aza miala lavitra ny renivohitra mihitsy aloha sao misy raharaha ilana anao a! Eny inspecteur a! Hijanona eto amin'ny ville eto ihany aho. Tena manafin javatra mihitsy ilay zalahy ty fa mila raha maso tsara. Inona daholo ary ny dikan'izao e? Ny eo tsy voavaly, ny eo misesika ihany. Tsy hita araka ny nolazain'i Ramatoa Ranjahary tokoa i Raissa. Fivandrifin-javatra ve sa inona loatra e? Nefa tsy mampino ka. Tena ilay zazavavy nitsotra tao anaty vata-paty mihitsy iny. Ny tena mbola mampiasa ny saiko hatramin'izao an, dia ny hoe ho fatin'iny olona nisaro-tava mpamono olona iny koa ilay zazavavy antsoina hoe Raissa raha toa ka tsy voasakako. Hum. Nefa moa aiza no hahalalako an'izay nasian'ny olona azy sy hoe iza no naka azy an-keriny? Viviane, miandry ny fiverenanao mihitsy izao za io. Mirajo, ary ho aiza ianao izany no toa efa tsara homana ery e? Hody any an-tranoko amin'izay ary Viviane a! An? Ataoko angamba fa ampy izay fotoana nijanonako tato aminao no nampianao anah izay. Mirajo a! Za ange akory tsy mandroaka anao e! Aa, tsy nandroaka anah tokoa ianao ka, fa tsapako fotsiny hoe mila miaina ny fiainanao ianao. Tsy misy anah manembatsembana sady mbola misy zavatra tsy maintsy ataoko koa re a! Zany e! Hum. Raha ny fahasalamako indray dia tsy misy ahianao intsony fa efa salama tsara aho. Eny e, olon-dehibe ianao, mahalala an'izay tokony hataonao ka ataoko ahoana moa ny hitazona anao? Dia mbola mamerina ny fisaorana hatrany re ry Viviane a! Ary aleo amin'izay atomboka ny fikarohana. Inona daholo ny zava-nitranga tamin'iny alina iny mety hanampy anà? Inoako mantsy fa tsy kisendrasendra velively ny nisehoan'ireny zavatra ireny tamiko fa hanampy anà hahita ny marina. Le bus. Bus firy marina zany izy iny e? Ndraso, ndraso e, tadidiko tsara. Ah! Bus maitso tanora misy tsipika mainty. Mba bus firy ary zany? Aiza no mety ahitako ny lisitry ny bus rehetra miampy ny lokony avy? Raha hitako tsinona ny trajet isan'andron'ilay bus dia mety hoe amin'ny lalana fandehanany mahazatra iny nandehanany iny. Dia mety hoe amin'ilay lalana fandehanany mahazatra iny nandehanana iny. Dia raha izany anefa dia ahoana ka? Inona no manambara fa raha hitako dia tena ho hitako any koa ilay trano? Hein! Tena mivadika ny lohako marina ka! Ela ny ela fa azoko ihany marina le lisitry ny bus rehetra eto an-drenivohitra, miampy ny lokony ary ny diany isan'andro. Enga anie mba ho ato. Andraso amin'izay hoe. Oay marina. Tena tsy misy. Tsy misy e. Ligne efa ho 200 mahery ireto ve dia tsy mba misy mitovy loko amin'ilay hitako na iray aza? Ha! Misy lisitra hafa kosa kay ity amin'ny taratasy farany ity ka. Lisitr'ireo zotra nofoanana na natsahatra noho ny antony manokana. Hum! Ah! Ty! Zotra X hono. Mampitohy an'ireto toerana roa ireto. 15 kilometatra eo ny mandroso fotsiny. Izany hoe 30 kilometatra mahery eo izany ny aller retour. An? 15 kilometatra? Lava ange izany e! Dia fomba ahoana no ahitana trano iray amin'izany lalana lavitra be izany? Amin'io tsy hay na mbola misitrisitrika ilay izy na amoron-dalana. Ah! Ary inona tokoa aloha izany nikoritsana tao paosiko izany e? Toa lakile? Tena double an'ilay lakile an'ny tranon'i Viviane ity marina. Voatondrako taty. Aleo aterina any aminy aloha alohan'ny hijereko ny lalan'io bus nofanana io e. Tsy nahampoiziko. Mahatezitra izany raha olona. Eny e. Marina ihany aloha ny tenin'i Viviane e. Efa ho herintaona sy tapany mahery tokoa izay no nisarahanay. Izaho no tsy nahavita nanorina ny fiainako tao anilan'olon-kafa intsony fa izy eny. Fa dia tena hoe Dylan mihitsy ve? Aiza tokoa moa izany ny direction-ko ity e? Naka taxi dia mandeha amin'ny lalana fandehan'ilay bus tamin'ilay zotra X. Dia avy eo inona? Oay, efa PK 11 kay izao. PK 11? Mampatsiahy an'ny tenin'ilay zazakely atao anaty bus hoe manodidina amin'ny paik'ora faha-11 eo ho eo no mitranga ny zavatra rehetra. Paik'ora faha-11? PK 11? Mba ajanony kely vetivety e chauffeur azafady e! Andraso kely vetivety eo fotsiny aho. Dia aiza ho aiza eto amin'izay ary raha point kilometrika 11 tokoa no tiany ambara e? Aiza no tokony alehako? Miankavia sa miankavanana? Soa fa tsy dia be trano sy tanàna eto amin'ny manodidina aloha. Ha! Nahita plaque mena aho hozy Mélanie dia avy eo nivily nanaraka an'ilay lalan-tany. Misy plaque mena tokoa io aloha io. Tena arahako rangahy iny lalan-tany iny dia izay alehany any alehany an. Afaka mandeha amin'izay ianao taxi a! Ty ny saran-dalanao. Tena hoe mangingina le toerana. Tsy nisy olona nifanena tamiko na dia iray aza nandritra an'izay fotoana nandehanako tongotra izay. Ny andro koa moa efa hariva. Ah! Misy trano manangasanga tokoa ry aloha ry. Trano efa somary rava. Ah! Marina mafy tsy le trano rava nandrohitan'ilay olona misaro-tava ny avotra ity. Tena tsy mahampino. Zay vao tena resy lahatra tanteraka aho fa tena misy daholo ireny zavatra hitako ireny. Hum, dia inona amin'izay izany no atao? Hiantso ny mpitandro ny filaminana sa ahoana? Andraso hoe jerijerena tsara ihany ny manodidina. Mihidy be ilay varavarambe. Tena mihidy torak'izany ihany koa ny varavarankely. Tena mihidy be ity ka. Tena tsy mety misokatra. Fa mahagaga hoe trano rava ohatran'izao kanefa tsara hidy ery. Ah, andraso indray hoe hiodina avy aty aoriana. Oay, ary inona le reko teo? Ohatran'ny hoe olona miantsoantso vonjy izany nefa milentika be le feo. Avy aiza ary izany feo izany? Aa, tena tsy mamorona mihitsy ny sofiko ka. Tena misy olona miantso vonjy izany. Dia avy aiza anefa? Miezaka mijery ny manodidina ihany aho fa ee. Tena tsy hitako e! Tena feo fotsiny ny reko. Sa ve avy ao anatin'io trano io izany feo izany e? An! Tapaka rangahy ny hevitro fa tsy maintsy forceko sokafana io varavarana io ah! Avotraina ity. Aleo poana amin'ity vato io gadona io dia aiza ny tsy hisokatra eo nefa e? Zay. Nisokatra ihany marina rehefa ela ny ela. Aiza amin'izay? Aiza? Aiza? Ah, efa miakaiky izany feo izany. Nefa aiza ary? Efa nisokafako sy nosavaiko daholo ny hevitra rehetra nefa ee. Fofoninona loatra ary izany mahery be izany e? Ohatran'ny fofom-panafody sa inona re e? Andraso hoe andramako atohaka amin'ity gorodona ity ny sofiko. Ha! Tena avy ao ambany gorodona rangaha izany feo izany ah! Ie! Izany hoe misy hevitra miafina izany ato ambany ato? Nefa aiza ho aiza ny fidinana mankao? Aiza ho aiza eto no misy varavarana? Aleo hoe aingiako ry tapis mipetraka amin'ny gorodona ry. Ha! Io tokoa! Misy varavaran-kazo toy ny vavatohatra eo amin'ny gorodona io. Mety vavatohatra mitondra miditra mankao amin'ilay efitra misy an'izany zaza izany ve? Mihidigady anà koa ange izany e! Aiza indray izao ny lakile mahavaha an'ity? Inona re ny zavatra azoko ipoirana an'ity e? Inona ato amin'ity trano ity? Ha! Vy inona ity? Mitovy endrika amin'ny baramine? Aleo hoe andramana. Tena tsy misokatra. Andraso farany hoe. Ah, iny kosa fa nisokatra ka. Aleo amin'izay sokafana. Ah, misy tohatra midina tokoa iny. Fofona re izao. Hmm. Tena tsy hay intsony na fofom-paty na inona. Oay! Ary inona koa ilay tazako nihetsika teo? Andraso hoe tsiloviko. Andraikako io! To, to zazavavy kely mifatotra ny tongotra aman-tanany ary mitapina ny vavany. Sa, sady efa reraka izy izany no zara raha mahiratra. Ha, tena henjana ity marina. Ah, aleo vaky ho fatoran-dry dia hivoaka ato tsika. Oay! Ary iza koa ilay tazako nitserana teo? Te, tena misy olon-kafa zany ato? Andriamatoa Mirajo, ataovy ambony ny tanana. Inspecteur, fa, fa. Mahazo mitazona ny fahanginanao ianao. Tadidio anefa fa ze rehetra aloakan'ny vavanao dia azo iampangananao avokoa. Fa ahoana izao ry inspecteur a? Asianao menottes atao inona ny tanako? Ao e! Tsy nanao ratsy anie za fa nanavotra an'io zaza io no nataoko e! Any amin'ny paositry ny polisy tsika mifanazava. Io ry zalahy eto a! Za kosa hijery an'ilay zaza. Ary reraka dia reraka izy izany a! Inspecteur a! Inspecteur! Tsy nanao ratsy izany hoa za! Ao! Avia. Aza manahy fa kely sisa dia ho tapitra ny fijalian-dry. Mahagaga fa vao nolazain'ny inspecteur an'izany ilay zaza dia nihorakoraka nitomany sy nibitabitaka. Mety efa maty. Andriamatoa Mirajo, mihevitra ny hanana ny fahamarinana tsy azo iadian-kevitra mantsy ianao dia mihambo tsy ho mila mpisolovava? Tsy ilaina koa izany e! Vitako ny mampibaradaka anao. Ka na nitazomana ahy tokoa aza ange ka mbola tsy mazava amiko hatramin'izao e! Tsy ianao aza ve no tokony hanazava amiko hoe inona no nataonao tao amin'iny trano iny? Nanavotra an'iny zaza hitanareo nisy nitazona an-keriny tao amin'ny lakaviko. Tsy efa izay moa no hitanao tany? Dia heverinao fa inona izany mantsy aho? Tamin'ny fomba ahoana moa no nahalalanao fa voatazona tao amin'io trano io Raissa? An? Raha tsy hoe ianao mihitsy angamba no naka an-keriny sy nitazona azy tao. Hay tena i Raissa ilay zazavavy kely tao iny. Za indray ve no anontanianao ry Mirajo a? Dia samy miniana amiko izany ianao fa tsy mahafantatra an'io trano io mihitsy? Eny tompoko. Sahako ny mianiana fa tsy mbola tany amin'io trano io aho raha tsy tamin'iny hitanao iny. Tratra aho e! Tena marina ange izany e! Sarotra inoana izany Andriamatoa Mirajo a! Trano izay ary amin'ny 11 kilometatra miala ny renivohitra. Amin'io amin'ny 7000 ianao no tratranay tao. Tamin'ny fomba ahoana tokoa aloha no nahalalanao fa nankany aho e? Za zao no manadihady ry Mirajo fa tsy ianao a! Fa raha tianao ho fantatra moa dia efa elaela ihany aho no mahana taminao sy ny fihetsikao. Tamin'ny fomba ahoana moa no nahalalanao mialoha fa tsy ho hita sy hanaovana ombay mitady Raissa? Zao indray hita tao amin'ilay trano nitazomana azy ianao. Zany ve tsy efa mazava fa ianao no miafina ao ambadik'ilay saron-tava? Mampihorohoro sy mampitahotra amin'ny alalan'ilay marika. He! Raha azoko tsara ange izany dia narahanao ahy e! Voalazanao! Ary efa andro vitsivitsy izay. Tena hoe za mihitsy ve no ahiahianareo e? Za aza ange hoa saika matin'io olona misaron-tavy io e! Zavatra noforoninao hamerezana anay daholo izany ry Mirajo a! Noforoniko ahoana ry Inspecteur a? Tsy ianao ihany moa no nitsidika anah tany amin'ny hopitaly nandritra ny fotoana nitsaboana anah tany? Azonao natao tsara ny nandratra ny tenanao sy nampian'ny manodidina fa nisy saika hamono ianao. Tadidio tsara anefa fa maranitra noho ianao ny aty a! Tsy manainga aminao amin'izany aho Inspecteur a! Tsy vao izao ange ny lainga nataonao Andriamatoa Mirajo e! Ary ananako porofo. Asehoy ary ny porofo anananao e! Mbola averiko aminao ihany fa tsy nanao ratsy aho ary tsy mahavita manao ratsy olona izany, indrindra fa zaza ohatrin'ireny. Manan-janaka kely ohatran'i Raissa koa ange aho Inspecteur e! Zao ary e! Lazao anah hoe an'iza ity badge hitanay tao amin'ilay trano rava ity? Namoaka badge mifono ao anaty sachet tokoa marina Inspecteur. Andrekiako ô! To. To. Ee! Badge amin'ny anaranao ao amin'ny toerana fiasanao ity. Hitanay tao amin'ilay trano rava nitazomana an'i Raissa. Ary ny tena loza dia tsy Raissa irery no nampijaliana sy nampitondrana fahoriana tao amin'io trano io fa zaza amam-behivavy maro be. Anisan'izany ireto olona misary ireto. Oay! Sary Melanie ity. Dia ity indray an'i Ramatoa Ranjahary. Dia ity an'ilay tovolahy kely miampy olona maro hafa. Gina tsy mahateny ianao e! Tsy misy idirako re izao tompoko ô! Menina aminao aho. Raha ny momba an'iny badge naseho anao anah iny indray a, dia efa herinandro maro lasa no naverana azy iny. Dia efa nanaovako réclamation ary efa nosoloina. Tsy hoe very fa latsaka tao amin'io trano io dia tsy tsikaritrao mihitsy ny latsahany e! Loza inona re ty e! Tena tsy misy idirako ange hoa zao e! Mbola sahy mandà ihany ianao? Ie! Ty indray ary ny porofo manaraka. Mbola tao amin'ilay trano rava ihany koa no nahitana an'io. To, to. Ehe, zarinao miaraka amin'ny zanako amenadahy. Fa inona no nataon'ity tany? Asa? Anjaranao no manome ny valin'izany aminay e! Hum, tena misy zavatra tsy normal kosa izao inspecteur a! Misy mitady hamandrika ahy. Mety nisy naka tao an-tranoko na tany am-piasana ireto zavatra ireto dia napetrany tao amin'io trano rava io. Iza indray moa izany no torotoroanao fa nametraka an'ireny tany ka? Tsy asanareo ve no mamantatra an'izany e? Aza miezaka mamilivily ny sain'ny mpanao fanadihadiana intsony ry Mirajo a! Tsory fotsiny hoe ianao no ao ambadik'ilay mpamono sy mpaka olona an-keriny misaron-tava. Tsy hitsotra ny zavatra tsy nataoko na rahoviana na rahoviana aho Inspecteur a! Na ny antony tokony hanaovako an'ireo zavatra tsy fampiseho masoandro rehetra iampanganao ireo aza tsy misy akory, ka raha tsy efa olona marary saina ko. Fa ianao tsy marary saina? Inona no tianao hatongavana? Salama tsara za miresaka aminao zao. Tsy te hiteny ny antony mazava amiko moa ianao ka aleo za mihitsy no miteny azy. Hum. Eny. Taratasy manamarina ny scène nataonao tany amin'ny psychiatre iray teto an-drenivohitra io. Ary inoako fa nafeninao tamin'ny mpampiasa anao io lasanao io matoa nanaiky ny hampiasa anao izy. Manaiky anao aho ka. Tsy misy takona izay tsy ho hita ry Mirajo a! Ary tsy misy marina tsy hiseho izany. Eny e. Tsy laviko fa efa nanatrika thérapie tokoa aho taorian'ny nahafatesan'ny reniko sy ny anabaviko tampoka noho ny lozam-piarakodia. Ary araka ny lazainao dia efa anisan'ny lasako izany. Tsy fahotana mihitsy ny tsy mampiseho an'izany ho fanta-bahoaka. Fahafatesana tampoka izay nampiova tanteraka ny fiainanao, saika nahalasa adala anao raha tsy voatsabo, ary antony iray nisarahan'i Viviane vadinao taminao. Tsy misy idiran'izany kosa ny sarahanay e! Hoy ianao! Mamelà ianao hiantso ny mpisolovavako Inspecteur. Hum. Hum. Placé en garde à vue foana aloha ianao izany mandritra ny 24 ora manaraka. Ramatoa Viviane, vadin'i Mirajo fahiny. Oh, firy taona teo tokoa moa izany nivadianareo? 12 taona tompoko. Roa taona nivadiana izay no niteraka an'i Nilaina zanakay lahimatoa. Ary telo taona taorian'izay no nahazoanay ny zanakay faharoa. Herintaona sy tapany mahery teo kosa izay no nisarahanay. Hum. Ah, hono hoa, azonao lazaina amiko tokoa ve ny tena antony nampisaraka anareo? Raha ny taonan'ny zanakareo mantsy dia toa tena mbola kely a! Ao anatin'ny fotoana ilan'ny ray sy reny mihitsy. Eny e, marina ny teninao. Ary antony iray nampisalasala ny hisaraka na tsia ihany koa. Saingy ho fitsinjovako ny zanako dia voatery niala izay. Hazavao tsara hoe. Hatramin'ny nahafaty ny reniny sy ilay hany anabaviny iray tam-po taminy dia dia lasa nanao dépression lalina i Mirajo. Indrisy, tsy nahasitrana ny feriny ny fisiako vadiny sy izy mianadahy zandriny teo anilany fa dia lona tao anaty famoizam-po hatrany izy. Nanjary kizitina tampoka sy tsy azo iresahana rehefa mihetsika ny androny. Na izy mianadahy aza mifarirotra mafy vao hoe hody eo indray dada. Lasa matahotra vadiranovana indray ry zareo. Tsapako lasa miara-mijaly amiko ireo zanako. Za aleoko ihany fa ny sombiny haiko no nahonena ahy loatra. Ka izay no tena nampisitahako an-drainy an'izy mianadahy. Natahotra koa aho sao heverin'izy mianadahy ho biby rombotra ny rainy no niafarany. Dia tsy nampatahotra anao akory ve hoe vao mainka nampitsotraka ny alahelon'i Mirajo izany fanapahan-kevitrao izany ka. hampanaotao foana azy? Nandalo tao an-tsaiko tokoa izany saingy tsy tiako ho tsapany ihany koa fa mila mandray an-tanana ny fiainany izy raha te hiverina hiara-hitoetra aminay sy mila fotoana handinihana ny tenany. Hozy moa izaho taminy hoe mety hiverina ihany aho raha miverina ho toy ilay mirajo nahalalako anao fahiny ianao. Tsotra sy be fitiavana ary azo ianteherana. Raha ny fahafantarako azy, efa niverina niaina sy niasa hoatran'ny olon-drehetra i Mirajo. Nisy antony manokana ve tsy niverenanao taminy? Nisy fotoana tokoa nanontany momba ny fiarahanay izy saingy mety tsy amin'izany intsony angamba ny saiko. Efa zatra niaina tsy nisy azy aho. Sao kosa ary dia efa feno dilanina ny banky e? Mety ho izay tokoa angaha? Andriamatoa Dylan. Eny tompoko. Azonao lazaina tsara amiko ve ny fifandraisana nisy teo aminao sy Mirajo? Mpiara-miasa iray orinasa fiasana izaho sy Mirajo. Anisan'ireo olona akaiky ahy indrindra ao am-piasana koa moa izy e. Nifampitondra toy ny mpirahalahy mihitsy aza moa. Ary ny fifandraisanao sy Ramatoa Viviane vadiny fahiny? Mpisakaiza izay tompoko, 2 volana teo angamba izay. Dia ahoana ny fihetseham-pon'i Mirajo moa izany raha nahalala an'izany? Tezitra ihany aloha izy e! Naneho ny hatezerany am-bava fotsiny izy dia avy eo lasa nandeha. Izay fotsiny ve? Ka tadiavinao hisy inona moa inspecteur? Tsy nisy hoe nanao teny tsy voahevitra ve izy na nanao fihetsika mahery? Naneho ny hatezerany tokoa aloha izy e! Fa toy ny olon-drehetra tezitra ihany. Azoko ilay antony nahatezitra azy. Mety hoe mbola nanantena ny fiverenan'i Viviane taminy izy. Na mety hoe noho izay maha-mpinamana anareo roalahy izay? Tsy haiko loatra izay tena tany an-dohany fa vao avy naneho ny fahatezerany teo moa izy dia lasa. Hay! Raha ny marina dia ny fahasalamany ara-tsaina no tena tiako evaluer-na tamin'ny fanontaniako teo. Misy azonao ambara momba an'izay ve? Tsy dia misy azoko lazaina loatra aloha e! Raha ny endriny ivelany, normal tsara ny fihetsiny sy ny fitondran-tenany. Tena resy lahatra amin'izany ve aloha ianao e? Ee. Tsy mbola mpinamana izany nareo tamin'ilay izy hoe narary saina? Efa narary tokoa izy aloha e! Fa tsy aretin-tsaina angamba ny hamaritako azy fa alahelo lalim-paka noho ny namoizany olona akaiky tao anatin'ny indray mipi-maso. Mety hitarika olona iray hanaonao foana ange ny fisedrana zavatra mampalahelo sy tsy mahamafy amin'ny maha olombelona ohatr'izany e! Aa, tsy dokotera na mpitsabo no mahakasika an'izany ka tsaratsara kokoa angamba raha spécialiste momba an'izany ny atoninao e! Eny e, marina ny anao. Fa ny tena tiako hanontaniana hoe tato ho ato tsy nisy resaka na fihetsika hafahafa nataony? Hum, tsy nisy ka. Zaza gaga sy talanjona no nilazana hoe misy ifandraisany amin'ireny fanjavonana sy fahafatesan'olona mifanesy ireny Miratso. Nefa ange dia tsy haiko hoe fotoana manao ahoana ny hahavitany an'izany e! Satria tsy ianao no mandamina ny hazandany. Izay tokoa aloha e! Hum! Mahazo mandeha amin'izay ary ianao e! Raha misy zavatra tsaroanao tampoka mety hanampy antsika hahita ny marina dia aza misalasala miantso ahy. Eny ary. Oay! Fa misy inona Andriamatoa Dylan? Nisy resaka nataon'i Mirajy tamiko izay tokoa aho nandritra ny naha teny amin'ny hopitaly azy e! Niresaka zavatra hafahafa izay izy ka asa raha mety hanampy anao amin'ny asanao. Resaka hafahafa? Ie. Tantarao e! Ohatry ny hoe nofy raha ny fahazahoako an'ilay zavatra notantarainy e. Hay ve nisy an'izany koa e? Ee, ny zavatra nambarany anah ihany no naveriko notantaraina anao teo fa tsy nisy avy aty amiko. Hafahafa tokoa. Hum, misaotra anao aloha nitantara fa misy isainana tsy raisina mihitsy izay. Mahazo mandeha ianao. Eny ary inspecteur. Mahalasa eritreritra mihitsy ilay zavatra notantarain'i Dylan teo. Tena nahita an'izany zavatra rehetra izany tokoa ve Mirajo? Sa noforonin'ny sainy fotsiny izany amin'ny maha efa vovoa kely ara-tsaina azy? Ilana fitandremana tsara ihany ity raharaha ity raha izany. Inona re izany no ataoko e? Ny porofo rehetra mibangana daholo. Le badge, le sary. Iza loatra ary no nandatsaka an'ireny tao an-tontona ny anarako e? Ny azoko inoana aloha dia olona akaiky anay ihany matoa afaka maka ny badge-ko any am-piasana sy ny sary mipirina tao an-tranoko. Ha! Aza hitako marina. I Dylan sy Viviane? Dia vitan-dry zareo tokoa ve? Azo eritreretina tsara mantsy fa i Dylan no naka an'ilay badge. Moa i Viviane no nametraka an'ilay sary. Mety hoe sary tao amin'ilay album tany aminy iny nalatsany tao iny. Na koa nalainy tao anaty album-ko tao an-trano, tamin'izy ilay nirahako naka fitaovana tao an-trano nandritra ny nidirako hopitaly. Hein. Raha izany ange no izy dia tokony ry zareo no hidy aty fa tsy za e! Hein. Tena mivadika ny lohako marina ka. Tsy misy azoko atao intsony nefa satria za mihidy ato. Ary raha marina ny ahiahin-dry zareo dia tokony tsy afaka mamono na maka olona an-keriny intsony koa ilay olona manao saron-tava satria mihidy aty aho. Sa hiandry olona tsy hita na matin'io mpamono olona io indray ry zareo vao hamoaka anà tato? Raha hamoaka moa izany. Saika hitantara ny inspecteur ny zavatra niainako nandritra ny alina iny ihany aho kanefa hum. Za azy ity efa heveriny fa olona marary saina sahady. Ny nahafaly anah fotsiny izao dia ilay zazavavy kely avotra soamatsara. Vitako izany ny iraka nampanaovin'ireo olona tao anaty bus anah. Dia za mba ahoana ka? Dia sanatria higadra noho ny nihainoako angatra sy nanavotako an'i Raissa ve? Tsia! Tsy rariny kosa izany e! Andriamatoa Mirajo, mitady ahoana ianao? Ie, mitady anao tokoa aho. Fanadiovan-tena sy fandaniam-potoana? Sa hanao aveu? Tsy izany ka. Te hilaza aminao fotsiny aho hoe fantatro ilay olona ao ambadik'ilay saron-tava. Ilay namono sy naka an-keriny tsy manan-tsiny. Iza? Inona ny antony ary inona ny porofo? Raha ny antony aloha, anjarany angamba milaza izany amiko na aminao. Ny porofo indray, tsy aiza akory fa any aminao. Aty amiko ahoana Andriamatoa Mirajo a? Sa ireo porofo ananako hiampangana anao no tianao hanampiana hafa? Fanontaniako anao ary e! Inona no tsy hanasoranao mihitsy an'iny cache-nez any amin'ny tendanao iny? Inona no tena tianao hatongavana e? Andeha raha resaka cache-nez no handanianao fotoana amiko a! Aza malaky miritso ianao inspecteur ô! Ao amin'ny tendanao ao ny porofo. Voatsatoko ny stylo ny tendan'ilay olona nikasa ny fofon'ny aiko tamin'iny alina iny ka inoako marimarina fa namela holatra satria tsapako nilevina tsara tany amin'ny tendany ilay stylo. Inona anefa no idirako amin'izany e? Ah, lasa koa fa lava be izany. Raha olon'ny fahamarinana tsy misy afenina tokoa ary ianao dia asehoy ihany faritry ny tendanao havanana afeninao anatin'io cache-nez io e! Tsy misy idiran'lah izany n'inon'inona takonako ato e! Toa malaky mandositra. Matahotra hisehoan'ny marina angaha zato izy? Elah mihitsy miseho milay mafatapata-javatra. Aza mbola misafoaka aloha ianao Andriamatoa Inspecteur ô! Mbola ny tendanao fotsiny ange no nasaiko naseho anao e! Andraso ary rehefa zay no tsy Andraso ary rehefa zay no tsy hatr'elah. To, to dian-javatra menamena ohatry ny. Ie, sison io. Ka ahoana? Afa-po amin'izay? Fa ahoana ary izao e? Ary lasa koa aho fa tsy. Toa enao indray ity no lasa mpanadihady. Tsy namelanao mihitsy mantsy raha tsy hita hatramin'ny fiainako manokana. Nakaratony ny varavarana. Dia sanatria ve diso ny eritreritro fa tsy izy ihany ilay mpamono olona misaron-tava e? Izy anefa no mpilaza an'ilay hoe aza manahy fa kely sisa dia ho tapitra ny fijalianao. Satria henoko notenenin'i an'i Raissa. Avy eo nibitabitaky ny tahotra Raissa vao nandre azy niteny an'izany. Iny holatra iny no porofo nahafahako nanamarina ny ahiahiko nefa kay diso hevitra aho. Sa misy fery ihany ny faritry ny tendany fa mody takonany amin'iny zavatra menamena ohatry ny lokomena iny? Lalina ity. Raha tsy inspecteur anefa dia iza? Ny ahiako dia hisy hi-eliminer ato ihany aho mandra-pivoaky ny marina. Inspecteur? Valiho fa ho avoaka izay e. Ho avoaka? Hum. Tsy nisy porofo naharesy lahatra tokony nitazomanareo an'ahy izany raha azoko tsara. Ao manaraha, ao dia ateriko se. Tsy voatery manatitra ahy ange ianao inspecteur fa hitako ny lalana mody e. Andao fotsiny e. Tsy dia handre indray aho rahampitso hoe nandeha bus nangatry Miratso. Fa iza no tantaranao an'izany? Mpanao fanadihadiana ange ny tenako Andriamatoa e. Soa adinonao ary izany. Ha! Ho iza moa ankoatra an'i Dylan e? Izy irery ihany no tantarako an'izany. Fa ho aiza marina isika ireto ry inspecteur a? Tsy lalana mankany an-trano mihitsy ange ity tondranao anah ity e! Ha! Tena le sampanana mankany amin'ilay tranon-dRavo ity manoloana anay ity. Tonga isika. Fa, fa n'inona aty tsika ry inspecteur a? A, ary ambananao basy atao inona koa za? Ao! Midira ao an-trano fotsiny. Toa nidinao ny varavarana? Satria izay hitranga ato aloha dia tsy hivoaka ato intsony. Zay aho vao tena mino fa tsy olo-marina sy madio velively ianao, fa miafina ao ambadiky ny maha inspecteur anao fotsiny ahafahanao manodikodina ny fahamarinana. Ela be zany e! Leo mifanao fangala-pery amin'lah! Efa fantatr'ialahy rahateo koa ny marina. Maranitra tsy araka ny neritreretako azy tokoa mantsy ialahy a! Midika izany fa ianao tokoa no nanao an'ireny famonoana olona mahatsiravina ireny? Voalaza anao! Za inspecteur Joro ihany no tao ambadik'ilay mpamono olona misaron-tava. Ary tsy mbola nisy nanohintohina ny zavatra nataoko afa-tsy elah. Ka de miala tsiny aho fa tsy maintsy hanafoana an'lah le ty e! De za tsy nanao n'inon'inona indray no tediavinao ho soketaina? Nahoana? Satria ianao no candidat idéal. Voan'ny dépression sy saika lasa adala noho ny famoizana havana akaiky. Avy eo nisarahan'ny vadiny. Zara raha afaka mahita ny zanany. Lehilahy iza moa no tsy ho lasa adala amin'izany ka hanaonao foana toy ny famonoana olona e? A? Rehefa voatifitra amin'ity basy non enregistré namonoako olona hatramin'izay ity ialahy dia makieko famonoan-tena izany ary ho asitriko ao an-tranon'lah ity saron-tavy ity. Hum. Miandry ny lohatenina gazety mpiseho isan'andro fotsiny aho rahampitso hitantara hoe maty nitifi-tena ilay mpamono sy mpaka olona an-keriny saron-tava rehefa nadiva ho tra-tehaky ny manam-pahefana ny raharaha. Tena tsy vanona ianao! Tena tsy vanona ianao inspecteur a! Le tsy mahataho-tody namono an-janako no tena tsy vanona! Zay daholo no nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Tsy mahataho-tody namono an-janakao ahoana moa fa tsy azoko? 5 taona lasa izay, hita faty tany anaty lava-piringa ny zanako vavy vao 8 taona monja. Tsy hay na valifaty na inona marina ny antony. Fa mandrak'ity ny androany dia tsy hita izay tena navanon-doza. Na dia efa nataoko daholo aza ny ala-nenina sy ny sava ao rehetra, mbola miriaria ihany ilay mpanao ratsy. Inona anefa no ifandraisan'izany zavatra rehetra rehetra izany amin'izao famonoan'olona mahatsiravina ataonao izao e? Misy dia misy tokoa. Nandritra an'izay 5 taona lasa izay dia nikaroka an'ilay olona namono an-janako tsy manan-tsiny sy ny mety antony nanaovany an'izany foana aho. Saingy tsy nahita mangirana. Nila nampalasa adala ahy mihitsy aza izany. Rava hatramin'ny tokantranoko. Niezaka nanadino aho fa tsy nety e. Tsy nety voakosoka tato am-poko ny fahatsiarovana an-janako sy ny fieritreretana ny hirifiry tsapany talohan'ny nialany aina. Nanomboka teo dia nisy ny faniriana hafahafa tato anatiko. Faniriana hamono olona? Dia ho eo amin'ny toeran'ilay mpamono olona aho fa tsy eo amin'ilay toeran'ireo maratra sy manan-kavana maty intsony. Tiako ho fantatra hoe inona no tsapan'ilay namono rehefa nanaisotra ny ain-janako izy. Ary tiako ho hita ao amin'ny mason'ireo hovonoiko ny zavatra hitan'i Mity zanako talohan'ny nahafatesany. Loza inona re ty tantarainao e? Tamin'ny voalohany tsy nisy n'inon'inona tsapako fa taty aoriana nahafinaritra ahy ny mahita an'ireo olona miangavy fatratra ny tsy hamongorako ny ainy. Ka nosy ianao ra inspecteur Andoza! Olona tsy manan-tsiny sy tsy afa-miaro tena toy ny vehivavy, zaza ary olona mahazoazo taona ve no anaparanao ny habibianao? Satria tiako ho hita amin-dry zareo ny fahalemena sy fahatsoran'ilay zanako vavy e! Tena marary saina ianao ry inspecteur a! Tsy maninona izay ilazanao azy. Tody tamin'ny faniriako aho. Izay ny zava-dehibe amiko. Afaka ny foko sy ny hatezerana tao amiko. Eny na dia tsy hitako aza ilay namono an-janako. Ka hibaby ny heloka rehetra eo amin'ny toerako. Efa ela no nanarahako maso anao. Ka dia ianao no lazain'ny olona sy voatonontonona fa mpamono olona. Za kosa afaka manohy tsara ny fiainako. Averiko ihany hoe tsy vanona ianao ry inspecteur a! Tsy mahatao-tody! Mora taminao ery amin'io ny manodikodina ny porofo sy ny sisa amin'ny maha inspecteur anao, nametraka ny badge tato amin'ity trano ity sy ny sisa. Mahay e! Soa tokoa fa tsy niala tamin'ny asa maha inspecteur ahy na dia efa saika hanao an'izany aza. Satria mety noho ity poste maha inspecteur ahy ity no namonoan'ny olona an-janako. Ka rehefa noho ity asako ity ihany no namoizako azy sy niteraka an'izany rarin-tsaiko rehetra izany, dia ity asa ity ihany no nataoko fitaovana nanasitrana an'izany. Dia ilay zavatra menamena amin'ny tendanao Zavatra napetaka hanakonana an'ilay holatra fotsiny izany io? Voalazanao. Ela be izany e! Aleo faranana amin'izay ny tantara. Rehefa izaho no nanoratra ny fiandohany dia izaho ihany koa no mamarana azy. Tsy mifaditrovana raha izay ianao e! Ataovy veloma amin'izay ary ny tany e! Otry. To, toy ny misy mitazona ange izany tanako izany. Tsy mety voapotsotro ilay basy. Ha! I, iza koa ireo mijoro manodidina an'i Mirajo ireo? Zazalahy kely sy vavy antitra ary tovovavy. Misy hafa koa ireo aorianan'ireo. Fa iza nareo e? Ha? Mandrosoa eo ange raha tsy tifiriko amin'ity basy ity e! Memora hoa! Iza ary izany resahan'i Joro izany e? Le basy nefa dia tilitiliny eraky ny trano. Marina raha tsy voatifitra ato ihany ny niafarako. Aleo sitrika ato ambany latabatra ato aho ka. Mesora hoa a! Tifiriko a! Zany ary! Ohatry toa tsy mihotsina akory. Mesora tamiko nareo ry le faty mitsangana reto a! Tena ho ratsy ty marina. Hiandry olona re an'izany paopasy izany sa tonga dia hirotsaka hivoaka e? Ha! Aleo rangahy hanararaotra hivoaka amin'izao izy variana izao ah! Eh! Ho aiza iny e? Tsy misy mivoaka velona izany ato ry ty e! Ah! Maty aho lamosiko. Ah! Te, tena voatifiny ny lamosiko. Kay! Ma, maty aho. Avelao nareo aho! Avelao aho ah! Mesora! Mity! Ny zanako! Ianao tokoa ve ty manoloana ty? Mifona zanako a! Mifona fa tsy naharo anao. Mifona dada. Mity! Tô raisinao le basy de atohako ao ambanin'ny saokako. Eny e, vonona ry Mity a! Vonona ny hizaka ny nataoko. Vonona ny hihaona aminao any amin'ny mandrakizay. Potsero Mity a! Potsero! Eh, Mirajo! Mirajo! Kay, badenina be zany lohako zany. Ye, Mirajo aa! Fa itsika zany. Merena aloha e! Oay! Toa ato anatin'ilay bus indray. Dia sanatria ve ka efa ho avy ny anjarako e? Efa maty aho zany? Oay! Ary iza koa io midaboka eo afovoany io? Le inspecteur mpamono olona io ry Mirajo a! Fa maninona ato? Sa, sa maty izy? Ee, maty noho ny fanamelohan-tena sy ny lolompo ary ny haratsiam-panahy e! Ary iza daholo ireo nipoitra manodidina anazy ireo? Ireo olona novonoiny hatramin'izay ko, ireo ihany niampanga azy. Toa, toa nifatoran-dry zareo tokoa avy eo ny batay. Eh! Avelao aho! Avelao aho reo horera be reto ah! Avelao aho ah! Lanjainy nivoaka ny fiara joro dia, dia iny fa natsipin-dry zareo amin'ilay tokotanin'ilay trano rava. Dia io fa misy zavatra ratsy tarehy be mivoaka avy ao amin'ilay trano sady misintona azy hiditra any. Avelao aho! Avelao aho! Oka reo rera be reto ah! Tena, Oka! Tena noritiny ihany marina. I inspecteur Jory midradradradra ohatry ny inona. Avelao aho! Avelao aho ah! Tsy afa-tenenina! Oreo rera be reto! Nikaratoka indray mandeha ilay varavarana dia tsy nisy fero intsony. I Mélanie! Ary nankaiza indray izany fiara izany? Ho any ankoatra sa ho any amin'ny mandrakizay? Ha! Tsy misy miteny izy mianakavy. Ary toa mijanona ny fiara. Tonga ianao ry Mirajo a. Tonga aiza? Tonga aty amin'ny destination anao re e. To, to eto an-tokotanin'ny hopitaly indray? Eny ry Mirajo a. Tsaboina ato ianao izao. Ay moa. Fa alohan'ny hisarahantsika dia misaotra anao izay ry Mirajo a. Raha tsy ianao sy ny fanampianao, mety tsy nandry am-piadanana ny fanahana ireo. Tsy misy fisaorana ry zareo a! Tsy vitako irery koa ange izao raha tsy nisy ny fanampianareo e! Misaotra ry Mirajo a! Zahao amin'ilay vovo tsy lavitr'io trano io sy ny manodidina fa ao no nanasitrihan'ny inspecteur Joro ny nofin'ny ankamaroanay. Mba ilazao torak'izany koa ilay zandriko Mirajo a! Ilazao izy fa mitsinjo azy foana aho aty amin'ny misy ahy aty. Ao fa ampitaiko ny hafatrareo e! Zay ry Mirajo a! Mirary soa be dia be ho anao e! Zay kosa hanaraka amin'i Sefanilo hihazo an'ilay hazavana. Izy ny fanilo hanokatra ny lalanay ho any amin'ilay hazavana satria efa mandry am-piadanana izao ny fanahinay. Eny ary e! Eto aho zany no miala. Tongava soa nareo. Misaotra. Oay e! Nivadika ho toy ny voiture tari-tsoavaly tokoa ilay bus. Dia ilay monsieur Fanilo nivadika ho anjely manan'elatra sy mamirapiratra be. Dia iny fa nisy hazavana mamirapiratra nisokatra eo amin'ny lanitra ary. Nentin'ilay voatiry niditra any ry zareo dia tsy hita intsony. Henjana izany marina. Izao tokoa izany ilay hoe zotra mankany ankoatra. Aleo amin'izay aloha hamonjy ny hopitaly ka. Marary ahy izany lamosiko izany. Kay! Kay! Oay! Mahatsiaro any marina Mirajo. Viviane sy Dylan. Izay tokoa reto ry Mirajo a! Ay! Afaka mandeha raha manahirana. Fantatro mantsy fa tsy mbola afaka ny hatezeran'lah amiko. Aa! Mijanona. Tsy manana alahelo amin'lah na dia kely aza. Faly ho anareo aza aho. Fa matoky an'lah kosa aho amin'ny fikarakarana an-janako a! Sao ataon'lah taiza indray kely eo fa dia hifampitady tsika. Aza manahy elah e, ho karakaraiko tsara mihitsy izy dahy. Fa, fa aiza tokoa aloha tsika izany e? Aty amin'ny hopitaly? Ie, aty amin'ny hopitaly. Voatifitra teo amin'ny lamosinao tsinona ianao. Soa fa avotra soamantsara ihany ny ainao. Notifirina moa izany e. Notifirina? Ie, notifirin'ny inspecteur. Hay tokoa moa. Inspecteur? Aiza tokoa izany izao izy? Izy ry Viviane no le mpamono olona misaron-tava. Izy no. Efa fantatray ka. Efa fantatry ny olona rehetra. Izy daholo no tao ambadik'ireny famonoan'olona sy fakana an-keriny ireny. Ary voaporofo izany rehefa niroso tamin'ny fisavana ny tranony ny manam-pahefana. Hita tao aminy nandritra an'izany fisavana izany ilay fer rouge fanaovany an'ilay marika eo amin'ny lamosin'ireo olona novonoiny. Dia eo ihany koa ny saron-tava ankoatran'ilay tany aminy ary nahitana mpiditra avokoa ireo. Henjana izany marina. Tena hoe tueur en série raindahiny ange izany ilay inspecteur e! Ka na za aza ange kipoka fotsiny nandre an'ilay vaovao e! Fa oviana aloha nitrangan'izany retraretra izany e? 3 andro lasa teo izay. 3 andro mantsy izay no tsy nahatsiarovanao teny e! Olona nahare poa-basy nifanisy tao amin'ilay trano rava no nampandre ny manam-pahefana. Hay moa efa 3 andro any tsy nahatsiaro tena? Ary inspecteur Joro izany nanao ahoana ka? Maty nitify-tena. Nitify-tena? Ie. Raha ny filazan'ny docteur légiste dia natohony tao ambanin'ny saokany ilay basy. Ah. Avy eo ny mpitsery ny détente ary nitarika ny fahafatesany teo no eo. Henjana izany marina. Fa tamin'ny fomba ahoana tokoa aloha no nahatonga anao tao amin'iny trano iny e? Tantara lava be ry Dylan a. Tantaraiko anareo rehefa miverina tsara ny aiko fa reraka aho izany. Aa, ao maka aina ary aloha e, maka aina tsara. Henjana sady sarotra inoana ireny niainako ireny ka. Nefa dia tena nisy. Nidanàka fotsiny Viviane sy Dylan rehefa notantaraiko ny zavatra hitako. Indrindra moa fa ireo havany maty. Saika tsy nino an'ahy ilay zandrin'i Mélanie raha tsy nilazako ny fahafantarako an'ilay fisian'ilay rojo varahana vato miendrika fo misy litera M teny aminy. Toy ny resak'olona marary saina no nandraisan'ny zareo ny fitantarako raha tsy voamarina fa hita tao amin'ilay vovo sy ny manodidina an'ilay trano rava tokoa ny faty efa ravan'ireo havany. Ha! Tena lalina iny ka! Andra-piadanana amin'izay anie ny fanahinareo satria efa nentin'ilay zotra mankany ankoatra hihazo ny toerana tokony hisy azy amin'izay. Zotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.